Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 7 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 8 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mbola ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra isika izao dia mila mitandrina hatrany ny eny amoron-dranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ombre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 0,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra vao maraina, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana izany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,7 metatra, hahatratra 2 metatra izany manakaiky ny Taolagnaro. Hisy ny alon-drano avy any atsimo somary atsimo atsinanana. Ho an'ny Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 46 kilometatra isan'ora izany indraindray. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Ny haavon'ny onja dia 2,2 hatramin'ny 2,9 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, any avaratr'i Saint Augustin, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Any atsimon'i Saint Augustin kosa dia ho avy atsinanana ny rivotra ny any atsimon'i Ampanihy ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any an-kafa dia ho avy atsinanana ny rivotra ny vao maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,7 hatramin'ny 2,3 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo sy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra, ny vao maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 0,8 hahatratra 1,2 izany. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaka ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ombre, hanorana tandrifin-drahona ny alina, ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Miovaova ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 0,7 metatra.